Arovako ny rovako satria lovako. Raha misy izany resaka hoe fanamboarana resahanareo sy ny tariny izany, tsotra fotsiny ny teninay mpitana fomba, aza kitikitihana amin'izay nanaovan'ny razana azy ny zavatry ny razana. Aza kitikitihana sy ovaovaina amin'izay itiavana hanova azy ny zavatry ny razana, na ny fombany, na ny fadiny, na ny momba azy retraretra na ny endriny, alao ohatra amin'ny taloha. Satria lovako. Teto Madagasikara no nahenoana an'izany hoe Rova na toerana izay misy napetrak'ireo andriana izay ny maha Malagasy ny Malagasy nahenoana an'izany Collégium izany. Zavatra tsy nisy izany teto Madagasikara. Izany zavatra izany dia heverinay fa fanimbazibana ny maha Malagasy. Satria lovako. Ianareo rehetra izay manova ny endriky ny Rova Manjakamiadana, tsy tia tanindrazana nareo. Satria lovako. Tsika ve zany mbola rafitra mpanjaka ve tsika? Ka Izay olona mpitantana dia afaka manao an'izay nofinofy adalany satria nahita Spartacus izy an, nahita gladiateur izy an, dia satria izy ao olona ao amina tontolona spectacle dia asiana colisée eny an, eo zany le mampipetraka e, dia inona ny ifandraisan'le colisée amin'ny le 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 fototra iangatsika an, tsy mampaninona ny mamorona an, fa mba fantatra hoe inona ilay faka hum, fa lasa tsisy fotony. Satria lova. Fanapotehina ny tantaram-pirenena io amiko. Potehinareo le tantaram-pirenena. Satria lova. Rehefa tonga izao ny mpizaha tany dia hoe inona amin'ity zavatra apetrakareo eto ity no endrika mampiseho maha Malagasy? Inona? Vao mahita an'io ianao an, dia ny any Roma no hitanao, ny any Italie, Coliseum. Izany hoe mangala tahaka an'iny Romain fotsiny indray izany isika izao. Inona ny angalanao tahaka an'i Roma? Tsy fandrosoana mihitsy io amiko fa fihemorana. Satria lova. Amin'ny fomba malagasy ny kianja dia tokony any amin'ny faritra andrefana no atao fa tsy any amin'ny faritra atsimo atsinanana. Manaraka izany koa dia tsy manaja ny sotoavina satria ilay coliseum io dia miamboho, raha mipetraka ao anatiny ao ny olona dia miamboho ny lapa Manjakamiadana ary miamboho ihany koa ny fasana fitomiandalana misy an'ireo mpanjaka ka tsy mety tsy manaja ny sotoavina sy ny kolontsaina malagasy. Toerana masina ny Rovan'Antananarivo ka rehefa manao ny tsy mety, manota fady dia tena misy vokany mitondra ozona sy zava-doza eto amin'ny firenena. Satria lova. Marina fa tao anatin'ny fanjakan'ny Merina, fa tandremo fa ny fanjakana hafa tany ivelany koa, ny an'ny Sakalava, ny an'ny Antandroy, ny tary Antakarana sy ny samihafa, nisy ny fandraisana tao anatin'ilay izy, tsy maintsy mifanaja amin'izany tsika. Satria lova. Tsy famerenana an'ilay Rova araka ny maha Rova azy, Manjakamiadana azy no nitranga, fa nananganana fotodrafitrasa vaovao mihitsy, dia ilay antsoina hoe Colisée. Ilay zavatra boribory amin'ny béton ireny dia misy fipetrahana ery, endrika vaovao mihitsy izany ilay izy. Asa na tsy fahalalana, na fanahiniana, na dia tena hoe mba te hampiseho koa ny hoe manan-katao. Fa raha nanana an'io fikasana io nareo re olona e, tena araho tsara aloha, fakafakao tsara ary diniho tsara. Ny fananganana an'io fotodrafitrasa io an, nanova tanteraka ilay endrik'ilay Rova Manjakamiadana. Satria béton be ilay izy an, mipetraka ao amin'ilay atsinanan'ny fiangonana io. Afindrao any amin'izay toerana ilanareo azy io, afindrao any Ambohijatovo io na afindrao any Andohalo io na amin'izay toerana anaovanao azy, fa tsy mety io na any amin'izay toerana misy anareo any, fa zavatra azo esorina, azo afindra io. Izay no mbola ampo ato anatiko. Arovako ny rovako satria lovako.